Vola-bade za de mamo manana Ok aloha ok aloha ok aloha ok aloha ok aloha. Alao aloha tantaraiko anareo hoe ahoana moa zany nahatongavana teto amin'ity zavatra ity. Voalohany indrindra moa zany an, teo ambodin'ny fijerevana Netflix aho no nahatsiaro tampoka hoe hay moa zany za ty kay efa aman-taona tsy nahita fianakaviana, efa taona maro. Dia nitsiry ny eritreritra hoe maninona moa zany raha handeha ho any. Eo eo ihany moa zany dia nanomana ny fitaovana aho an, dia ny lambako sy ny tariny an, ny tout ça an, dia niala handeha ho any Mahajanga. Harivan'iny ihany aho dia niainga nandeha niala Antananarivo aho ho any Mahajanga. Ie, andro natongavako ihany moa zany dia tsy tonga dia tsy napetraka fa mba tonga dia nihodinkodina eran'ny tanàna niaraka tamin'ny ry cousin a. Nijerijery ny manodidina hoe inona ny zavatra niova, ny eo ve ny eo ihany et tout ça. Dia taorianan'izay a, nandeha nijery an'ireo a. Namana tamin'ny fahazazana rehetra ireo a, sady mba nitantara fiainana hoe nanahoana ny fivoarana, efa nanambady ve sa efa niteraka ve sa hoe ahoana lisany ihany. Nitatra moa ny lalana dia jusque tany amin'ny plage any izahay a, nanaranara kely teny amin'ny ranomasina teny a. Mazava ho azy moa efa any amin'ny ranomasina dia manararaotra milalao rano kely, tsy dia tena hoe inona fa. Misy koa nefa ny rano anankiray le lalaovina fa tsy de tena hoe manahoana koa fa grenadine le resaka eto ry zareo a! Grenadine le resaka eto. Ny ampitson'iny aho nankany amin'ny bord a, nandehandeha nihodinkodina kely fotsiny aho fa nijerijery fiovan-javatra. Tampoka teo nefany aho nifanena tamina collègue anankiray koa mpiara-miasa ihany izy tamina resaka multimedia dia namita clip tsy fidiny niaraka taminy teny aho dia izay. Ny hariva moa zany a, Mahajanga malaza ny fivoahana rehefa harivariva ny tena fivoahana eny a, dia mba mivoaboaka kely koa ny harivariva zany. Teny amin'ny village touristique teny zay tamin'io fotoana io a, nijery an'izany rano miporitsika mikolera kolera zany, malaza be hono dia mba jerena aloha fa sao dia tsy maharaka nouveauté. Ny ny tonga tao an-trano moa zany mazava ho azy ny tena mbola mamita boky mamita mémoire dia tsy maintsy nitsaingotsaingoana tsikelikely teny ihany aloha izay vita aloha mandrapaha. Ny journée ny 26 indray, 25 moa azafady a, nitondra ny fianakaviana nandeha nilalao teny anaty kermesy teny a, nilalao izay lalao maivamaivana teny teto izao toraka kapoaka no nilalaon'ny zareo teto. Fa be dia be ny lalao efa natao izay fa tsy azo vidéo moa ny sasany. Ny après an'izay an, niaraka tamin'ny ry cousin an, nandehandeha tamin'ny andron'ny asaramanitra iny fa mba hijery an'izany afomanga izany hono e. Tena ahitana karazan-javatra mahafinaritra be an, teny amin'ny village touristique ihany moa izany no nisy an'ny afomanga. Mahafinaritra be. Mazava ho azy aloha tsy tantaraiko anareo fa nisy nisotrosotra kely teny anatinatiny teny an. Dia izay no nahatonga antsika teto amin'ity ranamana anankiray ity. Kopakopaky le riva mafimafy moa zany nidona nandeha tao a. Tsy omena tsiny izy fa zay koa le fiainana hoe fety zany le izy. Za moa zany a anaty zany beatmaking sy ny mozika moa zany anisan'ny zavatra mba mahafinaritra anahy dia rehefa tonga tany an-trano aho dia mba nanalanala kely isan-karivariva. Tapitra iny ny roa herinandro a, hody amin'izay ny tenanay a. Nahafinaritra ny vacances na dia tantaraiko anatin'ny fotoana fohy ary fa be dia be ny zavatra niseho tanatin'izany. Vangivangio ihany ny fianakaviana e!